Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera. Hovelomin'i Vanintsoa. Lanto. Anjariliva. Miaraka amin'i Tsela. Le Mec. Mihaja. Rija. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahadimy. Hay! Aoka aloha letsy mba haka aina kely fa tsy vitako intsony ity a! Fa misy inona ry dada a? Nahoana dia mitorombona mafy ohatran'izany ianao e? Sendra vato nanafintohana sa nikolepaka tampoka? Fa ahoana e? Raha tsy voavonjiko haingana ianao dia tena nitrosona fanindroany iray a! Tsy afaka hizotra intsony aho letsy a! Ay, kaina sahady nefa tsika aza mbola tsy tafavoaky ny tanàna akory. Kay, marary ny valahako. Maninona e? Misy manevika ny tratrako. Manaintaina mila ho vaky ny lohako ka. Ao e! Dia atao ahoana izany ity? Jereo ity endriny fa tena nivaro-mainty vetivety teo. Tena marary le rangahy ity fa tsy mitsomonga. Ao! Ny tena amiko aloha ary e. Akaro eto an-tsoroko ny tananao. Dia mamikira amiko fa ho bataiko etsy ambony dongona etsy aloha ianao. Zay! Daso, daso vetivety eto. Daso vetivety eto fa andeha hiverina haka taxi moto eny an-tanàna aho, hanatitra antsika ho any Arivonimamo. Hay! Tonga dia mividiana lasantsy avy hatrany leroa izay vao miresaka amin-dry zalahy taxi moto ah! Tadiava tavoahangy tapany maromaro mba hividianana azy tsikelikely eh! Marina eo rangahy ty ah! Mandraky ny efa tsy tafatsangana tsony ka mbola very fiketrika ihany. Nanahoana ny fahasalamanao izay ry dada? Efa tsy maninona intsony aho leroa. Any amin'ny tratrako no mbola henoko manindrona kely rehefa mikohaka mafy aho. Saika ratsy letsy iny nahazo ahy iny ry Naivo a! Tsy nanana rabary mihantona fanalana moam intsony ialahy raha tara kely foana. Ary ny ankoatr'izay tsy misy marary anao? Shh! Ilay nozairina eo ambonin'ny tatamasoko no mangidihidy tserany ny aina ka no. Ary nahoana no ela be elah vao tafaverina nividy fanafody? Za angaha navelan'ny dokotera dia hividy fanafody ry dada raha tsy voaloa daholo aloha ireto vola ireto a! Vola inona avy izany ry se? Ireo e! Misy maromaro karazana izy ireo. Zany droit de bloc zany a de hofan'ny salle, ny vidina oxygène, ny kofehy gan-tanana ary le nanaovana fitarafana tamin'ny radio e. Vola ho ataon'iza inona daholo zany tanisain'lah zany letia a? Fa nga moa tsy hoe misy omena maimaim-poana ny sarany amin'izany voalazan'lah zany ka? Tsy haiko re ry dada a! Saingy vao mainka nataoko tamin'ny fanaovana azy k'ianao nga ahoana? Modiako nitapy sy nihevitra ho bado dia nampiesoniko koa. Nga tsy nolazain'lah azy hoe efa nitondra satroka aza maratra sy kapay tsy hita fery ny paosin'lah? Maro lafy tahaka ny diamondra tsy mbola hitan'ny masoko hoa le vola takianareo ka aleo sesy dia andeha amin'ny antsipiriany tahaka ny didy savony fa tsy araky ny sain'ny tambanivohi-dahy tahaka anay itony. Ie, dia ahoana hozy ka? Kanjo, nitatazako mora sahala amin'ny ranon'Andranotakatra le tovozy tsiritsy avy ao anaty vata sarihana. Tsy misokatra afa-tsy mampiditra ary tsy manam-po afa-tsy ny mahazo k'ianao nga ahoana? Aiza ny dia hoe tovozy tsy ritra letsy a! Nikitoka sy nireharehana ve izy ohatry ny ala atsinanana fa ripaka sy nangadihady any rehefa ela nitevehina? Ny ala atsinanana no lany fa ny toetra amam-panao mamohehatra feno kolikoly sy fanararaotana toy izany moa rahoviana no foana e! Manonofy hatrandro sy manantena tsy misy ialahy raha manantena an'izany ka! Vao manomboka hoy Kaina, mbola ho ela ho ilay mifatotra e! Fa angaha vitan'izany ihany ry Dada? Ie! Fa inona koa ity? Mbola notsenain'ilay ramatoa botabota milanja kifafa tesaka sy vorodamba rasta lava tao ary soamakarakara tsy mangin-drano iny indray avy eo fa hoe tsy mbola voarotsaka hono ny solon-tsavony sy ny saram-panadiovana. Ie, dia ahoana? Dia nataoko tamin'ny fanaovana azy fa tsy nasiako antra mihitsy f'ianao angaha ahoana? Na ataoko tapitra ringana sy fongana ny antratranony tsy nahy paosiny, ankevitry ny vola matin'ny iray andro angamba ireny. Andray! Elah kosa izany dia tsy malala kely sy tsy mitsinjo madinika mihitsy ka! Reny mihitsy no tena mila anarina sy faizina ry dada a! Reo olona snob sy madio lamba angaha sahany atao an'izany fa tsy ny tsimbory sy ny madinika ohatrantsika ihany. Ny ataon'ireo lehibe sy nomena fahefana izay tokony ho filamatra sy fitaratra aza efa tsy fidiny. Hum! Na izany aza letsy a! Reny no atao hoe tona sesimamba leroa. Iza no mahita raha ny lehibeny ihany no mampirisika azy? Fa tsy hopitalim-panjakana ve ny ato ry dada a? Nga tsy hanao an'izany moa nanakaramana azy ato? Dia asa letsy ry Naivo a! Ny fanaovana azy inona sy fanararaotana toy izany kosa aloha tena tsy ananako antra mihitsy e! Katsaka am-bavan'ny banga raha amin'iny lafiny iray iny. Ka raha vao mahita tataka dia ny anao hitsin-dalana. Tonga teo tokoa ange lesy ilay dokotera e! Ah! Nanindrona ranom-panafody tamin'io tavoahangy mitsingoloka mihantona eo ambony io izy sady nanafatra hoe, Aloanareo aty amiko ny vidin'ity fanafody ity a! Izany hoe fanafody tsy misy amin'ireto vao nasainy novidiako ireto izany no natsindrina anao teo? Ka andoavam-bola manokana ny any ny tahaka an'ilay vidina kofehy nanjarana ny tatamasonao? Ie, izay tokoa angamba leroa. Ah, efa tonga ato ramose kely e. Mandrosoa lesy chérie ah. Ah, ah, ah Ingahy colonel. Chérie hono le ty a. Vadin'ingahy colonel izany ity dokotera ity. Izy ry se le marary nolazaiko an'i se a. Ka manao aza ty zinga rabary e. Zao tsy tsara tsy ratsy tahaka ny endrika ndrongo zao tompoko. Tsy maina tsy lena sahala amin'ny orin'alika. Tratran'ny lako tampoka angaha sa sendra ny be no vitsy? Sa nisy nangala-taona ny tafiakatra ringa no toa raparapa sy mangamangana ery izato izy? Sanatria mialoha fa tena mahatsikaiky ilay izy ry Naivo a! Zao no alehany rehefa tsy mahay miaina mon colonel a! Te ho derain'ny lalitra ka eny ambony maloto no manao rolady. Fitiavam-boangory no nanenjeham-boatay. Ganagana mitety asa zany e! Ny hanina tsy azo ny tratra mangana. Mihevi-tena tsy ho tratry ny aloka, kanjo tratry ny aloka koa ô! Aoka re ry ingahy Colonel. Tsy fidiny ho an'ny angady re ny hitrandraka andry tany fa nasesiky ny zaraharaha e! Tsy nahay-pon'ny antso no hikapan'ny taola-mahery fa nasesiky ny tana aman-drasa. Ary tsy sitraponay velively no. Reto re dokotera le fanafody naisanao novidiako tany amin'ny farmasia a! Reto. Ah! Ty letsy atsofohy eny amin'ny lavaka fikakazany a! Indray atao izao aho dia afaka adiny enina manatsofoka iray indray. Aa! Ahoana tsara hoe dokotera a! Tena tsy mifidy ampinanina mihitsy ange nareo izany e! Aiza ka tsy ao aloha, tsy ao aoriana, tsy ambony, tsy ambany, tsy antenatenany fa anatsofohanareo daholo. Ao re ry dada sokafy fa aza ilaozanao mipararetra ohatran'io ah! Iny ve letsy ry Naivo tsy vao ety ivelany fotsiny dia efa torotoro sy mongomongo ohatran'ny sipety vao hitsaky le mandry? Ny tany nitifirina ny orona ny vozony ny ankamantatray fahiny fa ny anao kosa ity vo double ohatrin'ny ahy koa ny loha voatsaingoka ny vody voatsindrona. Atsofohy haingana letsy ry Naivo. Fa azy fahafilo famoahana goavy maty iny. Hitsonika ihany iny raha tazomin'i se ela be a. Fa hono hoa ramose kely? Ahoana izay dokotera? Efa milahy moa le vidina kofehy e? Eny tompoko. Nanome 20 anao aho dia namerenanao 8000. Avokono kely hoe ny lohalikao ry dada. Izany ve? Mba mahagaga indray izany. Tsy hita ange ilay vola 20 nomenao ahy e. Ah, ah, 20? Sa ve mety diso toerana ka tsy tadidiko ny nametrahako azy e? Tsy hita sa diso toerana e, an? Eny e, tsaroako tsara fa nandray vola 20 tany aminy aho. Saingy ny mahagaga ahy dia tsy hitako aty am-paosiko intsony ilay izy. Sa ve mety hoe latsaka teny am-pivezivezena? Eh, sira latsaka an-drano izany Nense e. Zany ve raha nisy nahita hiverina intsony? Angaro-paosy an-kavoriana aza ataon'ny sasany ka maika fa kitapo latsaka adala mangina. Dia mety hoe nahafitsak'Liza be rasta ve? Mangaro-paosy an-kavoriana ahoana tompoko? Zany ve tsy efa famonoan-tena tsotra izao? Nga rehefa eo am-panaovan-dratsy misaina an'izany intsony se a! Rehefa sendra ny suppositoire tsy mivaha ohatran'ny ngiarabary reny se vao mitaraindraina. Hery tsy hita maso ve ho ianteherana e? Hery tsy hita maso? Ie, fandraikirekena sy fanovà-maso. Izay vao tena loza fa tsy somonga tsony ty marina. Ok. Fa inona koa to mahazo an-dramose kely e? Toa tsembo-dratsy foana teo re e. Nahatsapa fotaka angaha ny tanana sa? Oay, ny valo arika sy ny pararetra-pijoroana ohatry ny bararata anivon-drano tokoa ilay zalahy ity. Aleo avadika haingana ny resaka sao vaky barareto ilay Naivo kely ity. Ohatrinona indray izany ny dokotera ny vidin'ilay fanafody natsindronao ahy teo? Kay, ataovy moramora letsy a! Ilay natsindriko tamin'ny sérum teo? 5000 ariary iny ry Ngarabary a! Izany hono letsy a! Tonga dia aloavy eto masoko eto ny volan'olona fa manahirana ny ohatran'izany ka! Inona koa ary ty ataon'i Dada ty? Inona moa ny filazany izao? Ny apatana tsy levona sa ny hatratra tsy lavo? Na n'inona foana re ihany dia ty, ty ary ny volanao tompoko. Ohatra e! Ary toa vola be izany ry lekely ity a! Aiza no anakalozana an'ity? Ka aty amiko nefa tsy misy madinika ko. He, ty fijery ra-colonel. Mipandrapandrana ohatry ny njola kanefa ranga sofina ohatry ny saka mitely voalavo. Mandehana lesy hividy an'i compresse any amin'ny pharmacie aloha. Mety mihitsy izay dokotera. Malakilaky letsy ry Naivo fa maika hody isika. Hikobana indray izany ny harato fa penalty ny baolina. Ianao miseho fatsora fa ny aty ko fetsy radoko a. Lasa ry aloha e! Dray, ty fihazakazaka le Naivo saika ratsy iny, nivoaka niditra hatramin'ny suppositoire-ko. Aleo aloha hanao enquête le marary notafihan'ny dahalo atsy ambadika atsy e. Zay fa dia mirary fahasalamana any Garabary. Mihaona eo ihany rehefa afaka miresaka tsara ianao. Aa, ie, ie, misaotra tompoko. Eh, mba nanahoana ary izay izy mianaka any an-tanàna any? Ry zareo any matin'asa tsy homan-kanina kanefa zahay aty miadan-dratsy ohatry ny boka. Fa mainka hody ahoana nareo ry Ngarabary a? Ny sérum aza ity tsy lany akory. Eh, mba miangatra ianao dokotera. Efa 3 andro be izao nge izao no nandaozako ny vady aman-janako e. Zaza amam-behivavy marefo mila felatanana hanampy, mila felatongotra iarahana no nilaozana any. Asa izay raha mba nahita hohanina izy mianaka na tsia. Ha? Tsy hahita hohanina? Vola be ireny ny kirakirain-janakao lahiko tsy hahita hohanina ahoana? Tsy hahita atao laoka mantsy e. Ao am-pisoko tsy misy vatotra akoho samborina akory. Ny nakotrika nandamoka, ny fohy taimbodiana, ny voa nafafy tsy vaky ravina, nambole tsy naniry, ny nasosoka maty masony, ny. F'inona daholo izany lazainao izany rangahy ty a? Ny kisoa letaka e, ny omby deronina, ny suppositoire mampidelira, ny comprimé mampangidorora, ny compresse vidiana ihany, ny. Sao dia efa ho lasa adala ary le rangahy ty e? Tahaka ny baolina dona amin'ny rindrina io dokotera a! Moramora ny fandakanao azy dia moramora ihany koa ny fiverenany any aminao ka! Kofoninao mafy izy dia mandrivorivo koa ny fihetefany any aminao. Mampanafody ve le rangahy ty no miretirety ohatr'izany e? Fa misy inona dokotera a? Efa te hody indray i dada dia mody mitapy sy misary gaigy ohatran'io a! Omeo an'i dokotera letsy ry Naivo le 2000 teo de amerenan'izay misy any aminy any ah! De aleo isika mody amizay fa efa tsy maninona tsony ah! Ah, manam-bola sy manan-katao le mazava an-dry reto fa mody mangorera fotsiny. 20 000 ariary foana ny vola atolony sy ny eny am-pelatanany. Ty re dokotera, ty. Sao dia tsy mety re izany ry Nganaivo a! Edree! Anatsiny amin'ny kakana hono raha hanjono amin'ny rano tsy misy trondro, anatsiny amin-janaka raha hangala-tety amim-bady, anatsiny amin'ilay Nahary ikambanana re izahay raha toa ka tsy mahefa adidy sy tsy mahay mizara fanambinana e! Raiso re dokotera a! Enao koa za dia efa mahay miresaka ery e! 1000 ariary ange no misy aty amiko e! Ssss! Tsara tso-drano re dokotera a! Omeo anay izay dia tano ho anao ny 2000 fa vokatry ny fonay re e! Ah! Misaotra ary e! Mitady tombony ianao dokotera ka ho atomboko. Mila sitrany ka ho asitriko. Aleo ino anay fa ty re raiso anao e! Tena fetsifetsy mihitsy ange nareo mianaka ireto e! Fetsifetsy ahoana dokotera? Hita f'izany ko! Malaina hanatitra vorontsiloza ho ahy dia mody. Aa a! Hanatitra vorontsiloza hono? Mbola nisy an'izany koa ve? Aleo hanaovako azy kely. Nga any aminay misy vorontsiloza dokotera? Vary ny be dia be any. Tongava any fa na hitondra kamiô aza ianao tsy hahalany ny vary any aminay. Tena marina ve ry Ngarabary? Edre e! Avy any amin'ny Sopistasy Bongolava ny tompon'ny Mavolamba ange izahay dokotera e! Tena marina ve lesy ry Naivo izany lazain-dRainilahy izany a? Marina izany dokotera a! Tsy manana vorontsiloza omena anao izahay fa vary no be dia be any aminay any. Tongava any fa na hitondra camion aza ianao tsy hahalany ny vary any aminay. Hay e! Eh! Nareo koa dia efa be filaza ery e! Azonay entina mody ve ireto ambim-panafody be dia be tsy nampiasaina ireto dokotera aloha? Tsy azonareo entina ireo fa mijanona daholo ka! Avelao fa angoniko letsy a! Ny fiomananareo sy ny taratasy fangatahana lalana hody atao. Sady efa maika hahita azy mianaka hono izato ingahy Rabary rain'ise. Sa ahoana Radadany? Ie, ie, mamy ny mody ary koa fanafody fa ny suppositoire tsy hivadika todika no. 2000 ariary. Nosoratan'i Ranarison Terre Alphonse na Altera. Novelomin'i Vanintsoa. Lanto. Anjariliva. Niaraka tamin'i Tsila. Le Mec. Mihaja. Rija. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy.